amintsika rehetra riavana ny fahasoavana mampiadanana amin'ny fahalalana tsara n'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Amen. Miara-bitsika rehetra izay tonga mamono zao fanofanana ny lolona sy ny dekona ato amin'ny sondamparitany Antananarivo Atsimo izao. Ny tenin'Andriamanitra izay hotoriana amintsika dia ny ao amin'ny filazantsara araka amin'ny Jaona 4 ka ny 7:4. Jaona 4 ny 7:4. Andininy ray ihany zany andeha isika rehetra hiara-merina hamaky izany tenin'Andriamanitra izany. Amin'ny anaran'i Jesosy, Andriamanitra dia fanahy, ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Raha mbola sabotsy sy alady ry havana, tsy resakitsika afa-tsy ny fivavahana kristianina, dia olona marobe amanapisany no mameno fiangonana tonga mivavaka. Fa indraindray na dia samy mivavaka aza dia mifanontany ihany hoe mivavaka ve samy miangony? Satria na isika amin'arivony eto aza no ve tena mahalala marina zany atao mivavaka izany. Fa indraindray revana toa tsy fantatry ny olona akory zany atao hoe mivavaka, tsy fantany akory zay hivavahany. Vehivavy Samaritana anankiray no fampiresaka tamin'i Jesosy teo am-patsakana, ary mba mijoro ankoa izy te hiary fa ny finoany marina. Teo moa ny tenenan'i Jesosy azy hoe ianareo mivavaka amin'izay tsy fantatrareo. Raha tenenina amin'ny fomba anankiray tohatra ny hoe mivavavavapoana ane zany olona zany mivavaka amin'ny tsy fantany. Fa teo anatrehan'izany i Jesosy tsy niaro ankoa ny fivavahana jiosy, fa nilaza izay zavatra ho avy sy izay andrasan'Andriamanitra amin'izany hoe olona mivavaka izany. Ity perikôpantsika ity ry havana eo amin'ny 9:20 ka hatramin'ny 9:4 no anisan'ny perikôpa manan-karena indrindra amin'ny filazana amin'izany resaka hoe fivavahana izany. Miverina impolo le fototeny hoe vavaka amin'ny endra samihafa amin'ireo andininy vitsivitsy ireo, hanehoan'i Jesosy Kristy ny tena hoe fomba tokony hivavahantsika amin'Andriamanitra. Hanitsy izay mety fivavahana fanaotsika ary mety tavela ao amiko, tavela ao aminao tsisy ry havana. Izao tenin'Andriamanitra izao andeha ho fatarina tsara izay tian'Andriamanitra ambarany hoe Andriamanitra dia fanahy, ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Zavatra anankiray izay jerentsika voalohany avana amin'izany dia izao ny toetra mahafanan'Andriamanitra. Inona tokony fantatra rehefa lazaina fa fanahy zany Andriamanitra izany? Reto ravana misy zavatra vitsivitsy izay ambara amintsika. Ny anankiray rehefa miresaka hoe fanahy dia tokony fantatra zany fa ny fanahy dia tsy hita maso. Ka raha mivavaka amin'ny fanahy zany tsika dia mivavaka amin'ny tsy hita maso. Vavaka amin'ny tsy hita maso tsika. Ary io no olana anankiray ry havana. Tsy mety amin'ny olona io amin'ny ankapobeny. Teo amin'ny zanak'Israely nitady hevitra izy. Tsy hitanay le mosesy iny. Izany hitarika atsika. Andaotsika hamorona omby lahy kely volamena. Hitarika atsika. Dia mitady zavatra hita maso ny olona. Amin'ny fanompo-tsampy rehetra dia ilay fanehoan'Andriamanitra hita maso izay hatrany vahaolana hitan'ny olona fa tokony atao rehefa miresaka fivavahana. Ary indraindray eo am-piangonana aza dia mbola tavely zany. Zany mantsy mba fanontaniana mipetraka amintsika, manatrika atsika Andriamanitra dia ao an'eritreritra ao re mba aiza Andriamanitra mipetraka ao am-piangonana. Fa rehefa misy mitokam-bavaka manokana ao am-piangonana dia hita ihany hoe eto zany ny eritreretin'ny olona fa tena misy an'Andriamanitra. Fa misy tonga dia mandeha ery amin'ilay hazo fijaliana ery ambony ery dia mahazo valim-bavaka hoana izy. Iny hazo fijaliana iny tolominy hoe Jesosy eto apotitry ny hazo fijaliana ao. Fanehoany zany no hoe te hahita maso izy
ka tiany ho hita fa eo amin'ny toeran'io Andriamanitra. Fa amin'izany hoe Andriamanitra hita maso zany ry havana, dia mba mandiny hoe tsika tena raha hoe tsy hita maso Andriamanitra. Raha ohatra moa anao zany hivoaka amin'ny 12 alina dia mahazo ianao fanambarana avy amin'Andriamanitra, andao ianao mandeha tongotra mankany Antananarivo fa za momba anao. Andeha sa tsy andeha? Fa misy hivoaka ny trano. Aiza moa le voanjobory teo? Voanjobory natao Andriamanitra hivavahana. Ry voanjobory eo arovy amin'ny mpamosavy aho. Ary ny hita maso ny havana dia izao, raha lazaina fa isy miaramila 20 maka anao ao an-tokotany eo, tsisy tahotra ianao. Fa raha indro Andriamanitra miteny aminao hoe indro zao momba anareo Manjakariva, mbara-patonga fahatapera zao tontolo zao. Andriamanitra tsy manampy zay tsy manampy ny tena iny tsy hita masoko. Aleo any le hita maso. Zavatra mantsoatsika zany ry havana. Azadino Andriamanitra dia fanahy tsy hita maso ny vavahantsika. Mila ezaka ara-pinoana ry havana. Ny fahatokiana hoe misy tsy hita maso miandraikitra ny fiainako, misy tsy hita maso hivavahako sy miaina. Izany vavaka ataoko izany. Ny anankiray havana dia izao, ny fanahy dia tompony hery rehetra. Zany ny Andriamanitra hivavahantsika. Azany tokony hitokintsika ry havana. Tsy hoe tsy hita maso izy dia heverintsika fa tsy manan-kery, dia hitadiavantsika fomba samihafa no hanehoana azy amin'ny fomba hita maso. Tsy ry havana, ny Andriamanitra tsy hita maso hivavahanao, ilay Andriamanitra fanahy tompony hery. Jesosy azy efa nitsangana tamin'ny maty mbola nanamafy izany. Hoana izy efa nomena ny fahefana rehetra aiza any an-danitra sy ety an-tany, hanehoany ilay mahatompony hery sy ny fahefana azy. Dia fandinika izany, tena omenao fahefana ve ny Andriamanitra ao rehefa mivavaka ianao. Mampianatra katekomenina tsy nandray dia miteny amin'ny ankizy hoe mba ajereny am-pozinareo rehefa mivavaka e, ilay tompony hery sy ny fahefana ny eo anoloanao. Raha milaza hoe ny filoham-pirenena ny eo anoloanao, voajery mahitsy ve vozona akanjoko, aiza moa no tokony hametrahako an'ity tanako ity, alao akabany eto dia miondrika kely aho fanajana azy. Fa ahoana ny paozintsika rehefa mivavaka? Misy mivavaka atsofony amin'ny etra ny tanany, zao ny paoziny mivavaka, eo anatry an'ilay tompony fahefana rehetra na ny manaja azy ezy tsy haitsika. Dinio ry havana, ny fomba fanaonao eo anatry an'ilay tompony fahefana rehetra, tena ekenao ve? No manaitra izany fahefana zany ve ianao? Raha ao anatin'ny fivavahana mandeha ny telefoninao, tsy mivoaka akory ianao ao am-piangonana, fa eo anao, allo mbola mivavaka kely tapao kely aloha, samaka be alefa soary. Izany manana fahefana amin'izany, na eo anaty telefony, le ao anaty finday, sala heverinao fa manatrika amin'ny toerana rehetra. Fantaro ry havana ny fahefana ananan'izany hoe fanahy izany. Manaraka dia zao, fanahy dia manatrika amin'ny toerana rehetra. Zany ny fanahy ry havana, la hivavahantsika amin'ny toerana rehetra. Dia indro fa misy Andriamanitra izay manatrika antsika. Tsy misy zavatra mihery eo anatrihan'izany. Ny fihetsika ao, ny ao am-ponao, hatramin'izay tsy aloky ny vavanao sy afeninao amin'ny olona rehetra, Andriamanitra mahitsy izany. Fa izy zay manatrika amin'ny toerana rehetra ihany koa. Eo zany ilay nantsiny Jesosy Kristy an'ity vehivavy ity. Ny Samaritana dia nieritreritra, eto amin'ity tendrombohitra Gerizima ity, io fatsakany Jakoba noho izany, eto ny tokony hivavaka. Zao ve moa tsy finoana malagasy? Rehefa mieritreritra ianao ny hoe indro fa misy loharano ary hivavahana, indro fa misy fasana ary hivavahana, dia hoe ilay razanay ohatr' zao no nataony teto noho izany, eto sika ny tokony hivavaka. Fa ny Jiosy ankoa tetsy an-daniny dia mieritreritra, tsy maintsy any Jerosalema ihany no mivavaka. Amina tsy any Jerosalema sisy hivavaka, dia mbola mitodika ny hoe aiza ho aiza moa Jerosalema, tokony hitodika ho any zany rehefa mivavaka. Malagasy moa dia mbola manao ankoa hoe rehefa mivavaka dia mila mitodika ery anjoro firarazana. Fa ny Andriamanitra hivavahanao ry havana, Andriamanitra izay manatrika amin'ny toerana rehetra.
Hazava dehibe zany fahalalana hoe Andriamanitra ivavahana manatrika amin'ny tenina rehetra izay. Eo amin'ny tantaram-pifoazana, ny tantarany dadatorakotsy zany Daniela mba tsaroko raha namaky ny bokiny aho. Miainga avy eo a Farinona izy ireo, niaraka tamin'ny tanora andeo amin'ny Betafy 520 kilometatra. Rehefa tonga tany dia ozy dadatoa tamin'ireo tanora ireo, impiry izay nareo mivavaka hatrany am-piangonana. Dia ozy ireo mpoly tsy mivavaka itoko. Ozy dadatoa hoe zaza 570. Toerana anankiray izay ohatra miantsika amin'ny Arabetsy angamba, nisy ramatoa anankiray niaraka taminy. Impiry anao izay mivavaka niala tao am-piangonana, mbola tsy mivavaka dadatoa zaza 520 izy. Atsigaga ianao ry havana, raha miseho amin'izany mpanompon'Andriamanitra zany ny heriny fa olon'ny fiainam-bavaka zany, mifandray amin'Andriamanitra tsy tapaka zany. Dia mandinity iny ry diakonina, mahomby venao eo amin'ny asanao, ary raha tsy mahomby inona ny antony? So dia tsy manana fiainam-bavaka, so dia tapaka amin'ny fifandraisanao amin'ilay Andriamanitra fanahy. Fotoana izao hiverenanao indray, ahafantaranao izay tokony ataonao, fa mila mifandray tsy tapaka amin'ilay mifidy sy ny antso anao anao raha tianao ahomby ny asanao. Ny anankiray havana dia izao, ny fanahy dia mahalala ny zavatra rehetra. Fanahy dia mahalala ny zavatra rehetra, tsy zavatra azo afenina mihitsy. Izay tokony hitsoratsika eo anatrehan'Andriamanitra rehefa mivavaka tsika. Tsy zavatra miafina aminy, hatrany amin'ny aty volaninao fantatrio Andriamanitra io, ny olana miseho amin'ny fiainanao fantatrio Andriamanitra io, ny vahaolana mendrika ao anao fantatrio Andriamanitra io. Mahalala ny zavatra rehetra. Ny anao, ny anio fantatrao, ny avoakany rapitso sa tsy fantatra akory. Izay tokony anteratsika amin'ny havana eo amin'ny fanaovana ny asa, eo amin'ny fiainana manontolo, satria Andriamanitra mahalala ny zavatra rehetra. Mahalala ny omaly izy, mahalala ny anio izy, mahalala ny ampitso izy, mahalala izay mahasolo mpanompony izy, mahalala ny olana miseho eo amin'ny fiainan'ny fiangonana izy. Fantany avokoa ny zavatra rehetra. Zany ny Andriamanitra fanahy izay ivavahantsika. Ary ny anankiray havana izay tenenina farany raha milasaka hoe Andriamanitra fanahy dia izao, ny fanahy dia ampy mizara ho amin'ny fanahintsika. Izay no tombontsoa izay ny tenenin'i Jesosy manao hoe mahatsara anareo ny fialako faratsiana dia tsy ho avy aty aminareo mpananatra. Eritrereto ry havana raha hoe mbola nofo moa zany Jesosy, ho avy any ambato miravavy ariakatsaoka hoy Jesosy, fa aza milaza aminao amin'ny 4 maraina efa any Analakely ny embouteillage. Anatika zany Jesosy zany. Fa maninona nefa rehefa hoe fanahy misy diakonina tsy tonga eto, tsy hoe noho ny aretina, tsy hoe noho ny zavatra izay tena tsy azo ialana, fa indraindray noho ny tsy faharesen-dahatra. Nefa dia ambara aminao fa mahatsara tsika zany hoe ny fanahy dia ampy mizara ho amintsika tsirairay avy. Hatramin'ny mivavaka ataontsika mantsy ry havana, mety tsy ho fantatsika rehefa hoe tsy ao ny fanahymasina. Any amin'ny Romana 8:9-20 dia milaza ny tenin'Andriamanitra manao hoe ny fanahy dia mifono amin'ny fifonana tsy azo tononona, lay ao anatinao ao, lay tsy mba fantatra ao akory izay ambara indraindray. Ny fanahy manampy eo anatrehan'izany. Raha mba hijoroako vavolombelona ry havana tamin'ny taona 2007 dia mba niona tamin'ny mamany lava. Za tsy fantatro ny olona manao hoe ataovy an'izao, ataovy an'izao. Za eo anoloany mbola vao tsy haiko izay 19 taona sa 17 taona tamin'izany fotoana izany. Fa tonga teo anoloany tsy mba fantatro akory inona ary nataoko eto anoloanyity ramatoa ity. Fa izao misy zavatra nieritreretiko tao am-pandriana, ny alohany atoriko ny ampitsoniny, ny alina me alohan'iny. Fa zavatra seho dia izao, iny fisainako farany alohan'ny atoriana no tonga dia navaliny tamiko zao anaka, zao lazainy Jesosy aminao. Tsisy afa-tsy ranomaso moa no nasetry zany. Ny antony dia izao, ilay bitsika ao anatinao iny, ren'Andriamanitra iny vavaka iny. Ny filohantsika tadidiko misy tonokaliny anankiray izay,
tsy tena tadidiko ny tony fa zao any no tadidiko ao anatin'ilay tononkalo iny sentonao iny vavaka iny kafatara io izy nanoratra zany ianao misento no ny fanahy ao anatinao mahalala zany fanahy zany fa vavaka misandratra any amin'Andriamanitra izany vavaka izany mila valiny avy aminy arekeny rehefa tena ataonao amin'ny finoana tokoa. Ny zavatra faharoa avana vojery antsika ary amin'izao tenin'Andriamanitra izao dia ahoana zany ny fomba mety hivavahana amin'Andriamanitra rehefa Andriamanitra dia fanahy ahoana ny fomba mety hivavahana aminy arak'izany ry havana azo atao naizanaiza fa tsy voatery any tendrombohitra zany aloha anisan'ny malaza vavaka tendrombohitra dia hany zany akaikaiky tamin'ny fotoana nisy atoko-pivavahana zay laza nanondro tato mazava tsara mihitsy hoe amin'izao dia ho avy Jesosy Kristy andesika rehetra ekanjo fotsy avokoa ary akatra ny tendrombohitra amin'izay rehefa tonga Jesosy ngamba ny eritrretra izy no tonga voalohany eny an-danitra na niasana parivon'ny andro tsy tonga Jesosy ozy indray le mpitarika rehefa aveo ohatra diso kely fakalizy tsy raika amin'ny 20 martsa fa raika amin'ny 20 oktobra tonga dra iny lasa dra niakatra teny tendrombohitra satria ho avy Jesosy tsy tonga na emitra heritaona tsy tonga zany zavatra zany rehefa maneho amintsika indraindray misy toerana heverin'ny olona fa iny toerana iny no misy valim-bavaka manokana tsy ariavana ny toerana tena ilain'Andriamanitra dia ny fonao ny fonao torotoro sy mangorakoraka ny fonao tena mino azy ny fonao tsy misalasala amin'izay ambarany teliny zany natao hoe mivavaka amin'ny fahamarinana ry havana mivavaka mifanaraka amin'izay ambarany telin'Andriamanitra toy zany heverina ihany koa ny toe-panahy rehefa mivavaka fa ny tanan'i Jehovah tsy fofa mahavonjy ny sofiny tsy lady-dalovana fa inona mampisaraka antsika aminy ny helokontsika ka dia tsy miaina izy no zany lay fandehanana amin'ny fahamarinana lay manaiky ho amarinan'Andriamanitra mandeha amin'ny lalana izay atondro ny tenin'Andriamanitra misy fiantraikany amin'ny vavaka ataonao zany lay Andriamanitra izay manatrika anao naizanaiza manome toky anao izy fa reny ny vavaka ao hoy Jesosy hoe raha misy roana telo vory amin'ny anarako dia eo avony aho atao amin'ny fionatsika amin'ny fionana amin'ny fanan'Andriamanitra mivavaka ry havana ka tanterahana mpanajana sy ampitiavana ny fanahy sy ny fanahy no afaka miona ry havana noho izany ianao voto ny fanahy masina manatrika lay Andriamanitra mahatsiaro zany fanatrehany zany izany no ilain'Andriamanitra somary ambanimbany ny isan'ny zato men'ny Jean Calvin zay mpanitsy fivavahana manao hoe raha misy olona zato men'ny tenin'Andriamanitra folo no azo antoka fa tena miaina dia mantiny tena amin'izany ry havana ka raha tonga eo ny tompo raha misy zato folo sisa voaray ianao ve ho anisan'izany fa mila tena miona amin'Andriamanitra ianao zay moa le tenenan'ny olona manao hoe nahazoana aim-panahy rehefa tena mahatsiaro ianao fa nokasiany fanahy masina ny tao anatinao tena tafahoana tamin'Andriamanitra ianao dia mahatsiaro ianao fa miova azany raha teo ry havana ny tokony ny fomba fiainantsika rehefa mivoaka amin'ny fiangonana misy fiovany ianao fa raha ny androany ihany no ampitso so dia tsy tena tafahoana tamin'ilay Andriamanitra fanahy ny fanahinao so dia tsy tena resy lahatra ny fitiavany ianao noho izany aoka ianao tena hevitra zany hoe atrehan'Andriamanitra amin'izay rehetra atao amin'ny fahatsapana ny tenantsika ho tempolin'Andriamanitra ry havana ny fanatanterahana ny fampofavana zany ny tena zava-dehibe raha ianao mahatsiaro ny hoe tempolin'Andriamanitra no zany ity tenako ity mihitsy no mila anatanterahana fampofavana dia ho tsapanao mahazava-dehibe zany fivavahana zany hazo valim-bavaka ianao ny fombafomba atao amin'ny testamenta taloha mantsy ry havana betsaka ihany tsy maintsy manao akanjo toy izao ny mpisorona tsy maintsy misy sorona tolotra tsy maintsy misy rambiby alatsaka izao any mahazo makety sy makeroa ny vehivavy tsy mahazo makety fa ary ny toerany ireny fombafomba ireny indraindray ireny no tady hazo vahana ihany koa ankehitriny
talohantsika nanenjika tamin'ny andron'ny fantsipy fivavahana tsisy ny fanasiana zao sy fanasiana zatsy fa tonga dia mivavaka amin'ny fanahy. Fa amin'izao fotoana izao iverena ny fiangonana maro samihafa, mila mitondra dilo, mila vany Palestina, mila maka keky, labozia ampiretina ao an-trano tsy maintsy alaina fa hamasinina aloha sy ny sisa sy ny sisa. Fanadinoana mahafanahy an'Andriamanitra izany. Na izany tsy izany avana amarana anazy dia izao mitandrema ihany tsika fa tokony hifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny vavaka izay atao. Fa ankehitriny dia misy teny izay voizina amin'izao fotoana izao. Raha mandinika tsika tany amin'ny 30 taona lasa tany ohatrany tsy dia fampiasa, fa amin'izao fotoana izao dia voizina foana hoe ositry ny fanahy, maka ositra any Afrika Atsimo. Tamin'ny ray volana teo ary avana nanao fikarohana izay nisy toriteny nataoko dia asa raha mba efa enonareo amin'izao fotoana izao, izany hoe fitrohana ny fanahy masina ao anatin'ny taolany maty. Fitrohana ny fanahy masina ao anatin'ny taolany maty. Ny mpanao fahagagana anankiray izay mifandray amin'ny fiangonana eto Madagasikara ry avana dia mandeha makany amin'ny fasana anankiray hiezaka tsy hanonona anaran'olona mihitsy anarana fiangonana eto. Fa izao ny émission izay nataony tamin'ny télé, ilay tenin'Andriamanitra iangana dia ilay tary amin'ny fasan'ny Elisa. Fa rehefa nisy olona anankiray maty dia natsipy tao amin'ny fasan'ny Elisa, ary rehefa nikasika ny fatin'ny Elisa iny faty iny dia nitsangana. Izao ny faharesian-dahatra ilay mpitory filazantsara. Ny fanahy masina dia tavela ao anatin'ny taolany maty. Noho izany mila mikasika amin'ny taolany maty isika dia mifindra aty amintsika izay fanomezam-pahasoavana tamin'ny iny oliny fahavelona. Dia izany fomba izany ry havana, misy mahentsika zao eto Madagasikara hoe mandeha 3 volana any ananina ono. Dia ny ataonao mandritra ny 3 volana mitety fasana. Mitety fasana ianao. Raha eto Madagasikara izany dia hoe tianao velo mpaminany, dana aloha mankany Akaramalasa dia matory eo ambonin'ny fasan'ny lava. Avy any ianao rehefa avy eo mandana iray makatsy Farimena dia matory eo amin'ny fasan-drakoto Zandy Daniel ianao dia mahay mampibebak'olona. Dia tetezinao daholo aiza misy olona hoe mahay mampanakarena dia jerena ihany koa ipastera ranony izany dia lasa mitolona amin'ny fasandreny. Dia ireny ry havana no mahazo vahana ankehitriny. Ary manan'olona be dia be izy aty amin'ny tany an-dalam-pandrosoana. Ary ireo rehefa avy eo maka pouvoirany, ary ireo ilay lazaina hoe vao manao an'izao fotsiny izy mienjery anareo mianakavy. Fanahy masina avy any anaty taolana olo izany. Aza mindro havana fa tsy izy izany tsy fanahy masina izany raha ijerintsika izany manao asa fikarohana ao anatin'ny internet eo dia jerena hoe aspiration tombale. Izay zavatra izay anazavany amintsika ny hoe izany no heverin'ny olona indray fa azona an'ilay Andriamanitra fanahy ankehitriny. Tsy ary havana amin'ny alalan'ny vavaka ampinoana hifikiranao amin'ilay Andriamanitra tena inonao, fa tsy mila zavatra hita maso ianao, fa rehefa ny fonao ny fanaonao mifandray amin'Andriamanitra ny hitanao tokoa ilay Andriamanitra velona hamahany vavaka anao izy. Andriamanitra dia fanahy ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Ho azo voninahitra. Amen.